Ny gasy a no vendrana indrindra eran'izao tontolo izao. Ny gasy no bado indrindra eran-tany. Satria Madagasikara no firenena irery eto an-tany a no maty ho azy, no maty amin'ny tay. Firenena manankarena. Ankibon'ny tany feno ny volamena amin'ny taonina amin'ny taonina, feno ny inona moa zany, tsy voatanisa ny fe, ny inona moa zany ny harena, ny cobalt moa zany iny nomen-dralany tantrandrahan'olona iny an, ny fasy mainty nomen-dralany trandrahan'ny olona, ny zao koa tsy haiko base ny Toliara tsy hay intsony hoe inona trandrahanao an, ny pétrole ao amina millions de barils ao amin'ny îles Éparses ao an. Inona moa zany omeny any frantsay a? Zava-rehetrretra ao Madagascar ny vokatra ilaina eran'izao tontolo izao misy ao Madagascar daholo ny ny vanille tsara indrindra eran'izao tontolo izao a, ny cacao a ampiasain'ny eran'izao tontolo izao a, ny kafe, ny jirofo a, zany ny inona moa zany vokatra fanorona fotsiny zany. Tany midadasika be Madagascar io tena midadasika mbola ino moa zany avo roa heny ny ny angezan'ny la France mahavokatra tsara de gasy tsisy vary manafatra vary ny ranomasina manodidina misy trondro retraretra de trandrahan'ny ny afaka mitrandraka daholo ny japonais retraretra de le gasy zany a mimahantra mimahantra Mbola tsisy firenena eran-tany an, maty amin'ny taina ohatran'i Madagascar. Miha mahantra, miha mahantra, miha mahantra, miha mitsotsoka, mitsotsoka. Tsisy guerre. Sasany mantsy misy toerana hoe misy misy guerre foana, guerre civile sy retraretra. Madagascar tsisy niniana, tsisy niniana, mahantra fotsiny. De le mpitondra mibado, mibado le niveau-ny. Zao ny mpitondra tohanan'ny retraretra io an. Olona tsy manana BPC. Tsangana daholo ny ny manam-pahaizana rehetraretra. Miala avy any ny mpitondra dia manao ohatr'izao daholo ny ny manana doctorat, ny ny jeneraly miaramila, ny ny ingénieur, ny juriste, ny rehetrarehetra. Mandady daholo amin'olona tsy manana BPC. Mbola tsisy mpitondra eran-tany bado ohatran'ny mpitondra an'i Madagasikara. Tsisy, tsisy zany. Ravalomanana teo, CP akory ary tsy ananany. De gasy mino ah tena tena mahay manda mitondra be mihitsy iny. Ny olona zao tontolo zao an mianatra daholo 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 daholo. De le ah te teo ara nianatra Ratsiraka ara teo olona mahay Ratsiraka ne olona olona inona moa zany capitaine de frégate any an-tsambo. Inona moa ny fahaizan'i Ratsiraka amin'ny fitondrana? Mahay géopolitique ve izy? Mahay inona moa zany économie ve izy? Mahay tsy haiko inona daholo? Diplomatie na droit international? Tsy zavatra hain'i Ratsiraka ny mitondra sambo any anaty ranomasina na mitondra miaramila. Dia hoe mahay be. Dia ohatr'izany koa, ah manam-pahaizana koa nge teo hoe i Zafy Albert e. Zafy Albert zany olona mpandidy ny asany, any amin'ny bloc opératoire ny asany. Tsy zavatra fantany mikasika économie, croissance, ny PIB zany, tsy zavatra fantany zany. Dia iny zany no entina ao satria zany efa manam-pahaizana ireo. Dia inona moa zany, ny olona tsy manana CPR dia tena, ah tena io mahavita io, mahavita io. Nesorina iny dia miditra ilay bandy tsy manana BPC. Dia avy koa ny sasany mbola merina an'le le tsy manana CP indray ah tena zao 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 zao. Dia nisy manam-pahaizana kely teo ah, i Rajaonarimampianina. Na ratsiana tsisy ohatr'izany, tsisy ary tsy natao ah, niala izy, lasa izy mipa, lasa nitondra fahaizana aty andafy. Aty andafy mitondra fahaizana mampianatra izy. Ah, ka ireo bandy ireo, ry Andry Rajoelina sy i Ravalomanana zanareo fa mahay mitondra ireo. Ah, maninona ireo tsy maka aty andafy aty? Eh, raha misy sasany ao dia resy lahatra hoe Rajoelina tena stratège, eh, visionnaire, Rajoelina tena intelligent, Rajoelina tena inona moa zany li manana leadership. Frantsay ange izy e. Ka maninona izy tsy aty aty France aty izy no manao leadership-ny? Ah, raha tonga aty France io Andry Rajoelina io hoa, miasa any amin'ny laboratoire io, manapatapaka hena io, satria tsy manana diplôme, tsisy zavatra hainy io Rajoelina io. Tsy zavatra hainy io. An! Raha tonga aty izy manao battelage io, raha ho hainy raha vita mamafa lalana iny raha tonga aty. Fa ny gasy zany dia mino hoe oh Rajoelina zao un stratège. Hoe matoa voafehiny daholo rehetra rehetra ireo an, tena mahay mihitsy io mpitondra io, mahay. Inona tsy andehanana aty andafy aty? Izay no kianinareo an, elah raha réceptionniste any andafy. Heverareo moramora moa aty andafy aty. Mba hay ny olona aty. Mahay miasa ny olona aty. A. Ka raha ohatra raha zay tany Madagascar raha za zao ve ny fahaizako zao ve mihoatra ny iza moa i ry Rajoelina sy i Ravalomanana. Inona ny dikan'ireny par rapport amin'ny intelligence-ko sy ny fahaizako. Fa nareo mino satria nareo bado. A. Dia tsisy afa-tsy ny avy an-dalana no mampalatsaka hitsokitsoka Madagascar. Firenena iray eran-tany a. Ze rendrika noho ny habadoana. De jereo reo manao ny Andry Rajoelina reo, iza moa zareo tsy mahita hoe hoe tsy mandeha tsony le firenena, tsisy zavatra mandeha tsony, tsisy, tsisy, tsisy. Efa nametraka Siteny hoe ho inona zavatra mba mandeha eto, tsy voavaly ange zany e, tsy voavaly ange zany hoe inona zavatra mba mandeha Madagascar, tsisy zavatra mandeha mitsy. Ah. Tsisy inona moa zany lalàna, tsisy ny andrim-panjakana, tsisy inona moa zany na ny jiro ary amin'izao 2024 izao a, tsy hay akory mampandefa électricité na ny jiro ary. Ah. Ny rano amin'ny paompy ara tsisy, tsy hay. Dia mbola be dia be ny gasy mino. Reo raha mijery ny inona moa publication-dry Rasoamaromaka reo. Za mieritreritra hoe ino moa zany tena anatin'ny sain'i ry Rasoamaromaka, i ry Lalatiana, ry ino moa zany Lanto Rakotomanga, i ry Rajoely i Rajoelison Evariste, i ry iza moa i Dadan'i Jemima, ry iza moa i ry Toavina Rabe. Reo olona reo anie tena sûr fa hoe Andry Rajoelina ny mahay zavatra e, hoe hampandroso. Dia mino hoe ho fampandrosoana. Iza koa niteny le fampandrosoana teo? Ein, i Jeneraly Bomba ty. Dozy izy hoe, ah ah, inona moa zany, maramila matanjaka be, fa aleo ny fampandrosoana. Fampandrosoana inona? Fampandrosoana inona tena Andry Rajoelina ao? De, de tena mbola mieritreritra an'izany, de sûr ireo gasy ireo fa i Andry Rajoelina hampandroso. Zay ny tenako hoe, bado, bado tena vendrana tena, rehefa ny havendranana no betsaka, Tsisy zavatra azo atao amin'io. Tsisy zavatra azo atao. Ireo olona be dia be mandeha any amin'i Andry Rajoelina manga an'izy mivady ireo fa manohana tanteraka. Mitsangana daholo ny antoko rehetraretra hanohana an'i Andry Rajoelina. Dia dia tsy tapany, tsy tsapan'ireo gasy ireo ve hoe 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 bado zareo. Tsy tsapan'ireo bandy hoe vendrana zareo. Hoe i Andry Rajoelina inona ny hampandroso an'i Madagasikara. Efa hita ny résultat. Hitsokitsoka. Dia mbola miteny ihany hoe ah, efa mba manao ihany izy. Manao inona i Andry Rajoelina? Dia milaza fa hoe aa zany hoe izy zany no mamaha ny olana fa mba miezaka ihany izy miasa andro aman'alina. Tsy hay na tena eritreretiny tena tena anatin'ny sain'le anatin'ny atidohan'le olona ve zany zavatra zany e? A! Hoe miasa andro aman'alina Andry Rajoelina efa miezaka izy ny hampandroso a! I Andry Rajoelina ange olona frantsay e! Frantsay nametraka an'i Andry Rajoelina teo a! Nomena nomena nationalité française izy mianakavy a! Hanongana fanjakana. Inona zavatra ataony io? Mi-servir la France zavatra ataony io. Mi-servir la France ny ataony io. Dia misy dia mbola manantena hoe tena ah ah efa betsaka ny vita fa mbola betsaka ihany ny mbola atao. Efa firy taona Andry Rajoelina teo dia mbola mino, mino le le gasy hoe tena mbola ho lasa io. Efa hatraty, efa adala merde total dia mbola tena mbola vita io ah, tena ampidina kapoakam-bary lery ah. Le alika. Efa 4000 ny kilao ny vary a, de mbola mino ny gasy fa tena mbola ampidin'i Andry Rajoelina io. De i Andry Rajoelina mbola miteny hoe ah ah misy projet be dia be amin'ity taona ity, ah misy projet be dia be ah fotodrafitrasa. De mino daholo, de mbola mino. Tay be a. Rehefa tsy rehefa raha ohatra ka hoe inona moa zany resaka stratégie no tsy mety dia hoe afaka ovana ny filoha na ohatr'izany fa rehefa tena ny habadoana mihitsy général ny habadoan'ny gasy mihitsy a ny havenanan'ny gasy en général tsisy azo atao io tsisy azo atao tsony io Madagascar io fa dia maty amin'ny tainy io sy mibady daholo ireo milaza fa manam-pahaizana ireo jereo izy manao koa izy any Iavoloha miarahaba an'i Andry Rajoelina manao conseil des ministres ireo ingénieur sy any rehetra ireo dia manao ohatr'izao mahita ny Andry Rajoelina olona tsy manana BPC Zay le abadoana, ny abadoana. Jereo ery Pierrot Rajaonarivelo, reny olona présidentiable, olona saika hanao président, saika lany président i Rajaona, iza moa Rajaonarivelo, de jereo izy iny noho ny vodiny Ratsy, iza moa Rajoelina iny. De enao mba mieritreritra hoe de grand, grand nianatra sa tsy haiko ino. Fa dia tena izy irery moa voatonona fa raha mijery ny rehetrarehetra ireo, minisitra e, mpanao lalàna e, ny miaramila e, rehetrarehetra ireo an, dia mandady amin'i Rajoelina nefa hita fa miaraka korosy. Dia ho aiza moa izany ireo olona ireo manohana an'i Rajoelina ireo? Député 100 pour cent. any amin'ny antenimieram-pirenena manohana an'i Andry Rajoelina. Nefa efa hita fa catastrophe, catastrophe internationale. Manohana daholo, na izy mahazo vola dia mahazo place, dia député aho zany mahazo quatre quatre, mahazo indemnité amina 1100 aho, dia tena hanohana an'i Andry Rajoelina. Efa hita zao fa tsy mamely fa tohanana io. Ah, dia sasany miditra indépendant, dia omena vola koa, dia ah zay indépendant zay iny fa zay hanohana an'i Andry Rajoelina. Dia zay tiany atao zany ao. Ah, dia ohatr'izany ny maramila. Ah, matahotra azy daholo rehetra rehetra ao. Dia tsisy mihitsy anankiray mba misy saina hoe o leretsy a, miara-maty eto ange tsika e. I Andry Rajoelina io ny fianakaviany efa andafy e. Dia raha misy wawawa dia mitsoaka i Andry Rajoelina any la France dia vita. Inona zavatra azo ataonao eo? Fa ianao no mihinana amaniny eo. Ianao mihinana amaniny eo. Tsisy mieritreritra mihitsy hoe aleo rangaha andeha hanova. Hiaraka, hisalahy, fa vao mihetsika ny inona moa zany ny mpanohitra dia avy ny miaramila andeha hitifitra, dia raha ireo mpanohitra ireo ara vao mitaritarika kely dia vao mahazo vola kely dia efa mi-ranger amin'ny côté ny fitondrana koa ein! Tsisy afaka hanohitra mihitsy ireo rehetra rehetra ireo ao satria samy mahazo kely, samy tia kely, zay le niteniko hoe amin'ny havendranana faobe, ny habadoana, efa zavatra hitanao fa fa efa efa kosofahana efa manengany tanteraka, farany amin'izao tontolo izao. Farany amin'izao tontolo izao Madagasikara mahantra indrindra eran-tany a! Nefa firenena manankarena be io amin'ny havendranana fa dia mbola hanohana an'io ihany, mbola tohanana, mbola manam-panaintainana fa io ihany ny andeha a! Nefa zavatra tokony atao amin'io a dia tena inona moa zany réforme totale, refonte. Asorina dol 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 rehetra rehetra io a de cré mi-créer zavatra vaovao. Tsisy afa-tsy zay. Tsisy afa-tsy zay a. Fa raha zao fandehany zao a de miara-maty, miara-maty tsikelikely, miara-maty tsikelikely, miara-maty amin'ny tay. Satria vendrana, vendrana, bado. Za mbola tsy nahita olona bado ohatran'ny ny gasy a. A! Ay de enjehiny aty aho zany hoe ho tapahana ny tendako satria Lily miteny hoe vendrana ny gasy, Lily miteny hoe bado ny gasy. Tsy tsy tsapany hoe bado, tsy tsapany bado. Za mandehandeha dia dia mahita ny olona, mahita ny olona eran'izao tontolo izao aho, miasa ny olona, inona moa zany? Tsy haiko. Lasa ohatra fotsiny eto. Entreprise, jereo ny olona, aiza ho aiza daholo moa zany. Industrie, miasa ny olona, inona moa zany? Lasa mandeha miasa daholo ny olona fa ny gasy eh, mandeha mivavaka foana isan'andro, mivavaka, mivavaka amin'i Jesosy. Feno Madagascar rehetrarehetra io fivavahana amin'ny radio, amin'ny inona moa zany, télévision, amin'ny Facebook, Jesosy, Jesosy, Jesosy. Ny avy an-dranana. Sur daholo zareo fa tena tsy tsisy atao, tsy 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 miara-maty eo, miara-maty eo. Tsy tsy misaina, tsisy misaina fa mahazo vola kely ato, omeny hanina kely azy dia eh, manompo. Sur e!